Sizama, congrégation indienne Zanatan de Madagascar, vous présente ministre de la police nationale, si piaramiasa miaraka aminazy voalohany dia faly be mihitsy zahay hoe tonga anareo amin'le fandraisana fanomezana tanana tsy hoe fanampiana. Tsapainay fa amin'ny andro sarotra be zao tena miezaka mihitsy ny elementsika amin'ny problème coronavirus ari andro sarotra be izy io. Selon l'appel de notre sage président de la République, son Excellence Andry Rajoelina, dia hoe tsy maintsy samy fanomezana tanana avy amin'ny namatsika jiaby. Ka tonga aty zahay amin'ny anaran'ny Sizama, congrégation des Indiens Zanatany de Madagascar. Dia tonga aty zahay mitondra fanomezan-tanana zany kely izy io fa avy amin'ny fo izy io, ary mba miangava aminareo zahay hoe resinareo amin'ny fo madio. Les fanomezana zany 100 sacs de riz, 100 cartons de savon, 100 seaux en plastique, 100 bassines en plastique, 100 timbales en plastique, 50 cuvettes, ary fil masque 3000 masque. Dia aingany mba Andriamanitra zany anampy antsika rehetra dia mivavaka antsika jiaby hoe le fahavoazana zay tonga teo amin'ny Madagascar sy amin'ny tontolo zao, que le Dieu nous protège, ary saotra an'Andriamanitra hatramin'izao tsisy olona maty amintsika aty, ary izy io zany ezaka avy amin'ny présidentsika si ni gouvernement si les équipes nareo zao. Sorepetsaka président Sizama amin'ny fietsika mampihetsy-po ataonareo zao ho an'ny polisim-pirenena indrindra andray matofolo-pirenena moa dia nametraka foana ny vaindolon-draharaha ny fiadina amin'ity coronavirus ity ihany sy ny fiparahany eto amintsika. Zay ankehitriny isaoran'Andriamanitra araka ny filazana teo fa tsy mbola misy maty ary tsika koa dia efa miezaka ny filam-panjakana indrindra amin'ny fampanotana ny fanefitra ny CVO eto Madagascar sy ny fisarana masika ho an'ny mpiarabelona rehetra eto Madagascar koa zany. Ho an'ny polisim-pirenena manokana dia sitraka sy telo tokoa nandraisana ny fanampiana avy aminareo. Nisy ny ezaka nataonay satria zahay izao dia tsy mandry andro tsy mandry alina, tsy misy polisy mody fa miezaka mandrakotra ny tanàna ray manontolo mihitsy amin'ny fampandriam-pahalemana ny tany sy fiadivana amin'ity fiparitahan'ny otrikaretina coronavirus ity. Fanampy betsaka fanampiana satria zahay amin'ny fotoanan'ny confinement ohatr'izao moa dia tsy misy ny toerana fisakafoana zareo amin'ny atoandro, amin'ny hariva koa tsy misy isakafoanana nefa ny ianao tsy tafody dia nanao sakafo zahay saraina mihitsy ny service de police rehetra dia mba hanamaivana ny fomba fanandrahoana dia zareo mahandro any amin'ny service ny tsirairay avy dia miantoka vary zany zahay, miantoka koa laoka, miantoka fanafody mihitsy ny ary ampiakarana ny fiarovana ao anatin'ireo polisy ireo. Ka ny fanampiana hoentina roa ankehitriny dia fanojotsy tanteraka mihitsy amin'ny politika entinay anatanterana ny asa zany ankehitriny satria reo vary reo zany dia anampy ny vary izay zaraina isan-kerinandro amin'ny polisy-pirenena ary fahatongavandreo ary mety ampitombo mihitsy ny hoe
fikarakaranay hatramin'ny sakafo atoandro ny zareo mihitsy ny ary arakaraky fafana moa ny anaovana fa ny ariva zany efa miantoka an'izay zany sakafo fanatoandreo toy zany ihany koa amin'ny fiarovana sotra betsaka amin'ireo soa sy masika reo sy ny savony satria isaky ny service ny polisy rehetrarehetra dia efa misy fitaovana fanasana tanana sy savony ny rano ny cuvette sy ny so fa fahatongavan'ireo koa zany dia mbola hanamafy an'izay ihany ka isaorana sy akasitrahana anareo be da be izao koa moa zany dia marika anankiray ahafantarana fa atokisan'ny vahoaka ny mpitandron'ny filaminana na kely ary ny vitanay na mbola tsy tsapa ny vahoaka amin'ny akapobeany ary fa tena voaro zareo mahatoky kosa efa zao fiesika ataonareo zao dia manaprofo aminay ary mampirisika anay anao bebe kokoa amin'ny asa fampandrina fahalemana ny tany indrindrandrindra ho anareo atao amin'ny communauté anareo moa zany zay voasolo tena eto mba afaka miary sy mitady ao anaty fandriampahalemana sy ampitoniny ka dia makasitraka indrindra anareo rehetrarehetra manarika eto natolotra androany moa ny misy vary misy masika misy savony misy fitaovana so sy basine ilaina andavanandro zany ka izy io moa araka hoe indresana atao dia hoe fanomezan-tanana mba hiara-mahita zao ny ady atao amin'ity resaka aretina eran-tany ity hiara-mahita moa ny polisy pirenena zany miezaka ka ny sizama zany na tsiaro tena fa hoe mba mitrona ny anjara aprikany zany mba hifanomezan-tanana mba hiatrehana amin'ny ady atao amin'ny coronavirus andavanandro. Sizama, congrégation indienne Zanatan de Madagascar.